90 % mpampiasa Facebook zao de miaraka miasa saina amiko hoe inona ary zany le nofinofon'izao tontolo zao ho tanterahana eo amin'ny lapan'ny tanàna, satria normalement ny art de mipasse message. Ka inona zany iny message iny hoe nofon'izao tontolo zao ho tanterahana eo amin'ny lapan'ny tanàna? Fa ho anahy manokana, rehefa nandinika, de nofon'izao tontolo zao tokony ho tanterahana angamba zao de ohatra hoe reto nify amy devant reto tokony hoe à partir any 80 any, 80 taona any reo vao hoe simba, fa tena fahoriana be mihitsy zany hoe manao solonify tanora de le simba le nify atao amy devant io, tena hoe fahoriana. De ohatra koa zao hoe serviette hygiénique atao gratuit, satria zay ny tsy nangataka hoe mba ataovy mandeha raha isam-bolana. De na ohatra ary hoe asiana misafidy zany ny lehilahy 5 andro ao anatin'ny ray volana, misafidy andro izy, de hoe am'ireo fotoana reo zany izy de manao serviette 24 heures sur 24 heures, mba hahatsapany an'izany hoe manao serviette hygiénique zany. Nofon'izao tontolo zao ihany koa zao, ohatra hoe ny kamboty tokony hoe rehefa mitady asa de tsy maintsy omena asa, tsy maintsy omena asa ny kamboty, de be antitra tsy milahatra any amin'ny OTIV vao maraina ntsony fa dondoma isan-trano de aterina isan-trano ny volany. De rehefa le manao le manera trano reny koa, raha ohatra ka hoe tsy tena confort koa le trano de afaka averina ny droit de visite, satria ny droit de visite nalohanay tamin'ireny hoe nitsidika trano reny afahafahanay mividy tany eo a By-Pass, tany titré borné. De ty koa ny tena hitako hoe nofon'izao tontolo zao zany, zay zany kamo be zao hisava message sy aka détective privé anarahana hoe mampirafy anay ve ohatra nareo fa tokony hoe rehefa mampirafy ny olona anankiray de mefo isan'andro isan'andro. Ry Cédric zany to de hoe tsy hita anjavona, omeko ray volana reny de manjavona. De ohatra koa zao hoe asiana ao anatin'ny ray volana, asiana herinandro de mifamadika ny situation ny mpitondra sy ny gouvernementa amin'ny vahoaka. Ohatra hoe ny mpitondra zany zao milahatra bus mitondra zany mividy menaka sasaky ny fefany de ny vahoaka ndray zany miosanosana kely any amin'ny palais. De am'izay zany tena hoe azoko sy tsapaiko tanana mihitsy zany hoe fiainan'ny mpanan-karena zany de azon'ny président sy ny gouvernement tsapay tanana mihitsy zany hoe fiainana fahoriana ao anaty fahantrany vahoaka zany. Zany zao anisany hoe nofonofon'izao tontolo zao tokony afaka tanterahana eo amin'ny lapan'ny tanàna. De ny nofon'izao tontolo zao koa zao, ohatra hoe mba nianatra fizika le olona de mba mahita asa mora, mahita asa amin'iny hoe domaine ny anarana iny, fa tsy hoe na manana master en physique izy de nefa rany mpamaky lohany entana eny Mahamasina, satria tsy misy asa mihitsy, tsy maintsy mandoa vola rehefa te hiditra hiasa tsara, tsy maintsy manindrinindry vola amina kolikoly. De satria koa zany tsy na hoe ny tany an'Andriamanitra, ny tany sy rehetra eo aminy, de tokony hoe tsy misy tompony zany ny tany de afaka tsy asiana visa fa afaka mivezivezy am'izay tianao rehetrarehetra anao. Ohatra hoe maraina anao makamaka sary any Dubai de ny hariva ianao misotro lasopy any Tamatave. Satria koa moa ny sandan'io volo io de tsika ihany nanisy ny sandany an'io, de tokony hoe tsy asiana sandany intsony io fa atao gratuit, de tsy mifoha maraina be ntsony zay. Oh, tony iPhone 13 super retina XDR résistant aux traces au doigt tony koa fa tsy mahay miaina mihitsy raha tsy misomatra ny célébrité ako. Inona zany ho anareo io nofonofon'izao tontolo zao ho tanterahana eo amin'ny lapan'ny tanàna?